Andao amin'izay hiditra amin'ny resaka miaraka amin'ny Sareraka isika satria izay moa no tena antony nanasana azy izany amin'izao maraina izao. Sareraka, tamin'ny farany, tamin'ny voalohany moa izany e, tamin'ny voalohany nandalovanao teto an, ohatran'ny efa nampaneno lakolosy ihany. Raha ohatra izany ampitahako ny fotoana nandalovanao teto, tsy fantako iray volana, iray volana sy tapany angambany izay sy ny amin'izao. Efa nisy naheno ve ilay lakolosy? Maro ny nandre ny lakolosy. Raha fintinina dia izao e, ohatran'izao ary raha atao amin'ny ohatra taloha, Antananarivo anie no tany akaiky andriana, manahoana ny iainan'ny olona lavitra an'Antananarivo. Raha izao ny fahoriam-bahoaka eto Antananarivo, ny lalana lasa hadivory, fantatsika izany an, andeha tongotra daholo izany tsika, izay manana quat-quatre avo be izany an, sisa andeha amin'ity Antananarivo ity, quatre elo atsy ho atsy dia efa tsy afaka mandeha, hiverina any amin'ny siècle roa telo lasa izany tsika. Ohatrohatran'izao angamba no mba fijery e. Fotoana izao anaovana mea culpa satria mampisalasala ny vahoaka. Manao mea culpa Sareraka. Fa fotoana fanaovana mea culpa. I Sareraka dia anisan'ny manao mea culpa. Satria naninona? Nametraka an'io président io eo sa maninona? Nametraka an'io président io Sareraka. Dikan'izay efa manao bilan sahady zany Sareraka hoe efa tsy mety le, hay efa vita mihitsy ny bilan. Vita ny bilan. Herintaona ve dia ampy anaovana bilan? Tena vita ny bilan. Fa tsy fanjakana ity atrehintsika ity fa mpijirika fahefam-panjakana. Raha ny tena izy, io resaka trésor io, ny député ombam-bahoaka mihitsy no tokony hanohana ny mpiasan'ny trésor retraretra. Hoe tsy azo atao ity. Atao fady amin'amboa ny verimberenan-javatra ohatran'ity. Mitovy amin'ny nataon'ingahy Ravalomanana tamin'ilay 30 milliards force one. Mamoaka vola zao. 60 milliards. 30 milliards no nolazainy tamintsika e. Fa rehefa notadiavina ny marina 60 milliards. Mitovy amin'ny namoahana vola ho an'ny dahalo niova fo. Mpijirika fahefana izany. Fa tsy mpitondra fanjakana izany. Ny mpitondra fanjakana dia mijery lavitra. Zany resaka météo zany anie er, any amin'ny enim-bolana mialoha anie ny mpiasan'ny météo raha ny henoina e! Dia fantatra hoe hisy cyclone misy azao. Sady efa fantatra foana ange isan-taona fa vanim-potoanan'ny cyclone izao e! Fa zay ilay izy, tsy niomana amin'izay izy fa niomana ny handroba fahefana, hanamafy ny fahefany, handrobana, tsy hoe akory hampandroso a, fa handrobana. Za ary manahy, tena manahy fa hoe. Raha misy olona milatsaka an-dalambe manerana ny firenena ny 2 andro, mandositra ireo. Satria tsy niomana hanohy hitondra fanjakana izy fa hanohy handroba. Marina tokoa fa zavatra tsikaritra Sareraka tsy dia miheno ilay fitondram-panjakana rehefa tenenina ka zay no nahatonga anah nametraka ilay fanontaniako hoe fa mba nisy naheno ve ilay lakolosy nampanenoina? Raha ny fanjakana dia tsy nihaino. Tsy nihaino. Tsy nihaino izy. Vao mainka koa ary izy Andao koa aty, hitanao le tanelanelan'ny resahantsika teto farany, zany anie zava-doza e! Cinq millions d'ariary no aterinao any Morondava, mandeha jet privé mitondra anao, mbola arahana avion, Avion privé, avion spécial ny Air Madagascar. Dia mbola misy 54 mi-escorter anao. Zany hoe le vola aterinao ho an'ny traboina. Kely lavitra noho le laninao Tena mankany. tsy ampy ampahafolony ny laninao andeha hanotrona anao sy ny andehananao any. Tsy mpitondra fanjakana zany amiko. Azony natao no naniraka fonctionnaire anakiray. Hoe ty atero any. Ty atero any fa tsy afaka ny fitondram-panjakana fa sahirana tsika izao atao amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana. Zao moa zava-doza ny tena mbola zava-doza ve zavatra efa nampiongana ny teo aloha mbola miverina terena hanao HVM ny olona ary ty ny tena zava-doza gaga an'ireto ffkm reto aho za tena gaga. Raha ny fampianarana kely mba haiko dia hoe eny akaikin'ny osa sy ny malemy foana ny fiangonana. Le osa sy malemy mbola teren'ny olona handray karatra HVM zay vao mahazo fanampiana. Tsy miteny ty ffkm. Ka tsy anjarany izany fa manjary miditra amin'ny politika kosa hono izy raha miteny an'izany ka. Fiainana andavanandron'ny mponina izany, fitaizana fanahin'ny olona izany. Raha hifanao an'izany tsika, hoe Rakoto osaosa, andao araraotiko alaina le armoire-n-dRakoto fa tratran'ny tondra-drano Rakoto, armoire-n-dRakoto izay mitentina saingy millions, omeko 50 000 Rakoto fa non Rakoto. Zany anie tsy. Tsy toe-tsaina. Tsy toe-tsaina malagasy akory, za tsy hiteny hoe toe-tsaina kristianina, fa tsy toe-tsaina malagasy zany. Andeha araraotiko ty fa voa. Amiko zany an, ny hetsoko ny olona ndray zany zao de tsotra, satria tsisy fanjakana eto. Nanantena tsika fa misy fanjakana Tandremo sao eto. miantso hanongana a. Ah tsy hanongana, nanantena tsika fa hoe fanjakana no ajorontsika, fanjakana tena repoblikana ao anatin'ny lalàmpanorenana ny eritreretantsika azy, lany soratan'ny CES miara-lany ny député sy ny président, ny vokatra hita tsisy fanjakana eto, na ny frantsay ara lasa nanao hoe ah raha zao no mitohy na ny famatsiana anareo ary tsisy, manahoana amizay tsika rehefa tsisy famatsiana? Tsika tsy mbola tapa-kevitra hoe hanao hoe andao ny farafaran'i bebe atao antoka, na ny harmonie-n'i dadabe atao antoka, na hoe andao ny volamenantsika ato atao antoka hitrosantsika vola hamoronantsika asa ho an'ny zanatsika, fa mbola io bailleur de fonds io ihany ny antenaintsika. Ny mahazo azy ary tsy hitany. Hein? Enao sady amin'io koa enao mikorotana. Tsisy fandriampahalemana tsisy ninoninona. Zany zao de mimerery. Inona no idiran'ny Nemo tsy Nemo reg olona mitaraina hoe zay fefika e. Ako midina an-dalambe kosa ko. Tandremo a. Efa tsy fotoanan'izany intsony zao ny fitondram-panjakana. Fitondram-panjakana iza ny andeha hiteny an'izany eto, ça se décrète pas. Ny olona maharary tsy maintsy mikikika. Ny alikanao ary raha vonoinao tafasaoty tamboho, maika fa olombelona. Aza adino izay. Tafasaoty tamboho ny alikanao na ny sakanao izay safosafoinao isan'andro, rehefa tsy ara-drariny intsony misaoty tamboho izy na ianao kakerina. Ka zao ndray ny ahy ny fanontaniako sareraka hoe ary sao de iniana zany le mamela an'le situation ohatr'izao hoe avela miporira zany le situation satria rehefa tena mahantra ange ny vahoaka rehefa tena Tofoka ohatran'io nge ny vahoaka mora ena amin'ny lafiny politika e! Mola mora azo ampiasaina, mora azo manipulena, mora rebirebena amin'ny fifidianana ho avy sy ny sisa. Nataon'ny fanjakana mifandimby teto izany. Première République, nisy fotoana nanao hadalana ohatran'izany, indrindra tamin'ny faraparany alohan'ny hialan'ny Président Tsiranana. Nanao an'izany ny Deuxième République. Troisième République nanao an'izany ingahy Ravalomanana. Hein? Ah, za dia miteny fa tsy tsara ohatran'ny olona voky manam-panahy sy manan-tsaina ny miady hevitra aminao, toy izay olona noana efa ny ainy amin'izay no arovany. Ka za manahy. Izany hoe question de survie no mahatonga azy Question de survie, rehefa ho faty ihany zay, elah aloha maty. Na miara-maty, zay ny toe-tsain'ny Malagasy hoe raha maty aho matesaka raha havako. Na miara-maty, zay ty situation ty. Zay nanaovako hoe mea culpa amin'ny mpifidy zay nitarihako aho. Fa za manokana tsy afaka hitondrana io tsony hoe io dia mandeha amin'ny laoniny io fanjakana io. Mpamosavy, mpamosavy amin'ny vahoaka aho zany, raha izao aho tsy mbola milaza mihitsy hoe tsy izy ity lalana ity. Dia izao hoa ny fanontaniako hoe herintaona ve ampy hitsarana an'izay nefa 5 taona ny mandat nomena azy sao dia mba any amin'ny antsasaky ny fotoana vao mba hoe ah lasa izay ny mi-temps iray dia mba hita hoe manao ahoana sa manao ahoana. Tsika rehetra samy nahita e! 518 millions d'euros no iainantsika ho ampian'ny hanampian'ny any ivelany amintsika mandritry ny 6 taona, 2015, 16, 17, 18, 19, 20. Izany hoe hanome 100 millions d'euros isan-taona, nefa ireo ny premier bailleur de fonds tsika, ireo ny mpamatsy volantsika voalohany. Isika any amin'ny tetibolantsika manantena 60% amin'ny mpamatsy vola ampandehanantsika raharaha. Voté budget zay tamin'ny andronay CST. 15 milliards FM, 15 000 milliards FMG ny vola. Tsy ampy akory ny budget, tsy ampy akory ampahafolony budget, tompoko, ity lazaina amatsinatsika ity. Midika zany fa tsy hitokisany ty fanjakana ty. Ho an'ny olona mahay mitavandra hoe de isy asa ny entreprise, isy asa ny ao ary matoa tonga amin'io ngarivo rakoto vao, satria tsisy mihitsy ny avery anaovana an'lay bizina. Tsy maintsy mitady vola tsy HVM. Aroa, ah. De andeha trongisina ny ato amin'ny trésor, zany hoe za manam-pahefana, trongiso aloha ty, fa le HVM tsy maintsy mandeha, alaina le seza itohizan'ny fandrobana. Tsy raha vao ny fanjakana tsy mitsimbina ny mponina ao aminy, amiko tsy fanjakana tsony zay, mitovy amy jiolahy zany. Za ray mpianakaviana, de zao ny ataoko: hatramin'ny entanao an-trano andeha amidiko, anaovako ny sitrapoko. Sanatrian'izany akako sipa, entiko mirozy any Nosy Be, entiko ary ny ankizy tsy misakafo, isotroko toaka. Mitovy am'izany ty fanjakana ty. Le devoir de l'État mihitsy tsy vitan'ity fanjakana ty. Inona tsony zany ny mahafanjakana an'ity? Ka valala tsy atanana tsy atolo-jaza, Sareraka, zany hoe raha nisy nanao izy fa mety tsisy ange, de tsy afa manao izy. Fanjakana tsy afaka mifampidinika amin'ny vahoaka ty. Ny antony tsotra: raha nay nifampidinika tamin'ny mpanao politika aminy mitovy aminy ty fanjakana ity, tsy tratran'izao tsika. Satria ahoana ny ilazany Sareraka an'izany? Misy miracle nga raha miresaka amin'ny mpanao politika a? Meko ohatra ianao, ina moa ny adalan'ity fanjakana ity vao nipetraka ty a? De ny zavatra natao anesorana an'le bureau permanent voalohany zany, tokony ho fantatrareo rehetrarehetra, tokony ho fantatry ny vahoaka, ny elanelana 3 volana. Ny lalam-panorenana de milaza hoe foana ny CST sy ny CT rehefa ohatra ka tafajoro ny bureau permanent. Tratra ny CT tany amin'ny Conseil d'État le fanjakana, nandokaramana CT 360 ny 3 volana, tsy niasa ntsony ny CT CST. Dinihonao am'izany, efa adalàna zay. Lasa indray hoe dahalo niova fo, rehefa anotanindry Latimera le vahoaka, satria izy mahalala tsara n'iny faritra iny, 25 000 fois 4000 ohatrinona? Fantatry ny mpamatsy vola ane zany. Zany hoe misy vola ihany ny misy tianao tenenina zany e. Fa zavatra hafa ny lalan'ny vola azary. Raha za tamin'ny toeran'ny HVM, hoe le mpikambana vao miditra, zarao amintsika HVM mitovy aloha le nalainareo tam'le dahalo niova fo, de hanao HVM zay, zarao mitovy. Kle dahalo niova fo ony zao am'izao tsika miteny zao. Efa mamono. Ah. Fa mamono indray, de mitovy am'izany ho alainy ty 11 milliards ty akana ny fona Tananarivo. Fa nga ty Tananarivo ty babakoton'olona? Ah, ka zay afaka ozy ny olona zao hoe tena fa tena ratsy le lalana, de zay afaka mba mamahany io problemana lalana io ko. Ratsy ny lalana, fa tsy andraikitry ny ministère ny Aménagement du territoire zany. Ny afaka miditra am'izany, raha hiditra ary a, misy an'le grand axe mandray route nationale. Meko ohatra zany nareo hoe miala avy ao amin'ny gara Soarano zay mantsy ny atao hoe route route nationale nationale mandalo an'iny Besarety iny, Besarety. Mandeha RN2. Pasapito, Somanandariny, mahazo iny route nationale iny ein. Ity le avy ato ty le avy any aninona moa ty izy, avy any amin'ny gara Soarano mandalo Ankadimbahoaka, route nationale zay, amin'ny ministère ny Travaux publics zay. Le mamaky an'Ambohimanarina, any ministère ny Travaux publics zay. Sisan'izay le ramification eto. An-tanàna. Tanànan'Antananarivo zay. Inona ny idiran'ny vitsika amin'ny pétrole? Inona ny idiran'ny Rivo Rakotovao am'izany? Ka izy a, fanajariana ny tany, mety hoe azo mbara hoe tafiditra ao anatin'ny fanajariana tany tany io. Na projet présidentiel koa e, satria nampidirina an'izay koa ny Projet présidentiel, quel projet présidentiel? Asa. Aleo Samy za tsy mahalala anie tsika. Projet inona ny ananany projet inona le tokony le rehefa mitory teny ohatra manao pastera ve iny ve no atao hoe projet présidentiel? Ataoko angamba fa na ankizy manana BEPC de mahalala hoe c'est pas un projet, c'est une suite de promesse an. Ohatran'ny ankizy vavy, mialatsina ranabavy, kotinao de omeko chocolat ianao, de raha mbola mipetraka ihany ianao de vidanako frigidaire ianao, raha mbola anina vidanako machine, nefa ny ao am-paosinao tsisy na ny ariary. Mbola andeha hangalatra ianao hanatanterahanao an'izany, mbola haniraka ny Rivo ianao ary ka hanatanterahana ny sitrapony ity zay zany izy. Il n'y a pas de projet présidentiel ici. Zay ny atsoko ny vahoaka malagasy hoe tsy misy zavatra antenaina amin'ity fanjakana ity. Za tsy manao hoe andao ahongana fa andao tsika hifandinika amin'ny hiavotantsika mianakavy. Hanavo tena zany. Tena mila miara manavo tena tsika. Zay le izy. Ahoana ny hifandinihantsika? Le ray aman-dreny elanelam-panahy, voalaza fa elanelam-panahy, hein, io izy io, lazainy fa hampihavana dimy izy, dimy ary tsy vitany. Niala zao ny roa, ny telo satria ny Amiral Ratsiraka lasa any an-dafy e. Mbola vola ohatrinona koa ny laniana hanohizana conférence régionale. Zany hoe ny antsokon'ny vahoaka malagasy zany hoe tsy misy mpiatsika io. Tsy maintsy tsika samy tsika amizay no mifampiahy. Raha azoko mba tenenina ny mpanendaka de hoe tsika anie leretsy efa samy mafy ady aza mba manendaka tsony ny akama fa samy efa kika. Raha azoko tenenina mitovy daholo anie tsika e. F'inona ny clé ahatafavoaka antsika hananan'la fidiram-bola? Efa zany no tokony ho resaka zao. Fa raha io hitavandra. Tsy afaka mba omena chance kely mihitsy ve le fitondram-panjakana e? Madame Lalatiana, 3 mois zany any amin'ny tany rehetrarehetra. Hein? Ny fanomezana chance azy. Zay le hoe période de grâce. Tia une année de connerie. Azonao? 13 mois zany bavure ary, bavure ary, hein? Bourde ary, zao ary. Ao anatin'ny firy mois de anatena inona amin'io tsika? Misy hirako zay tadidiko tsara hoe na ny alika be na ny alika kely rehefa mahazo taolana de mieritreritra fa manan-kena, miromotra, mandramatra, manaikitra. Sanatria tsy manohatra ireto mamba noho ireto aho am'izany. Fa zay tady hifindra amintsika, jereo le hoe misy mandavaka ny lalana Ambatondrazaka. Ha, iza moa no tahafin'ny olona? Tsy ny lohany. Ny lohany mandavaka ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana, toy izy hoe tokoa mba kitapom-bolanay ty lavaka ty koa mba lavahanay, ankoatran'ny andavahan'ny chromite azy, satria tsy vita ny fampiraharahan'ny Madarail, de ny fanjakana au lieu de hi-négocier amin'ny andanan'ny chrome hoe aleo andeha par rail foana le zany asam-panjakana no mandamina an'izany. Eto anie misy fotoana manao hoe réquisition natao zany. Ka misy manana tombony satria misy mampiasa an'le fiara ao anatin'le mpitondra fanjakana. Zay le izy e, efa fotana mahafaty tamin'ny professeur Zafy nitondra io. Tadidinareo ny nahatongavan-dreto citerne be dia be reto. Adalan'ny mpitondra tamin'izany io. Hatramin'izay ny gasoil sy ny lasantsy mamelona an'Antananarivo mandeha tamin'ny lalam-by. Dia fananiana ravana ny lalam-by ary dia tsy maharaka intsony ny lalam-by fa alefaso amin'ny route nationale. Dia tsy nahazaka ny route nationale. Zay anie io e. Tombontsoa kely. Za ary mieritreritra fa efa lanin'ny zareo zany le pourcentage tamin'izany. Efa laniny. Efa lany raha mpitondra. Tsy mahavita taona zany. Tsy mahavita taona. Inona atao inona tsony zany? Atao inona zany? Zay no ataoko hoe ora olona andao tsika hifanatona hitady ny hevitra fa tsisy mpiatsika eo io. Za tsy manao hoe andao tsika ho any an-dalambe. Fa tsika kosa tsy hamahana mpitondra fanjakana zay tsy miahy antsika. Azafady a! Mbola handoa karama ho ana filoham-pirenena zay tsy mijery antsika ve tsika? Mbola hanome 4x4. Za de ohatra tsara io ataon'ny trésor io, tsy mivoaka ny vola. Ary za raha io no manao hoe aa ity zay ampio, de manampy ingahy Sareraka, tonga mihitsy ingahy Sareraka, rariny zany. Fa zay le izy. Isika amizay zany zao a, ze diso, tsy hoe ny diso fanantenana, nenaha fahadisoana am-panantenana tsy hoe sanatria seza, fa hoe mba nanantena satria zay anie le toriteny teto no nanekena hoe ataovy ary le fifidianana e. E rehefa foana le tetezamita de rava ny krizy, kay mbola zava-doza lavitra noho ny krizy ny iainana. Nefa tsika efa tsy krizy intsony zao fa hoe miverina amin'ny ordre constitutionnel. Miverina amin'ny ordre constitutionnel fa tsisy lalàna arahanao eo ko ny olona ve adala? Tsisy olona adala eto. Fa angaha io tonontonona hoe ordre constitutionnel de miteny ianao hoe ordre constitutionnel de hoe ny olona jamba zany ny fianakaviambe iraisam-pirenena hoe tsy hahalala hoe mandika lalàna ianao. Mitovy amin'le olona le inona moa lazain'ny Kristy, miala tsiny a, tsy te hiteny an'izany loatra, tsy hoe zay milaza tompoko tompoko mahazo ny fanjakan'Andriamanitra fa zay manatanteraka ny sitrapony Ray. Sitrapony Ray. Izay any an-danitra. Ka ireto mitory teny. Ordre constitutionnel zahay zao zao zao. État de droit. État de droit zay. Bonne gouvernance. Alefa ny maramila. Olona mitaraina rangahy, efa difotra ary anaty rano ary, andefasanao Emmo-Reg. Za zao raha mi-s'adresser amin'ny Emmo-Reg, sambory Rivo Rakotovao fa mampisafotofoto ny Tananarivo. Raha mahasahy io Emmo-Reg io. Izy tsy hanao an'izany. Sambory Hery Rajaonarimampianina manitsaka lalam-panorenana. Izy tsy hanao an'izany Sareraka. Ny any saika nanontaniako an'i Sareraka fotsiny hoe nahatonga anah niteny hoe tsy afaka omena chance kely ve le fitondram-panjakana le praiminisitra toa ohatran'ny mba tena efa miteny ihany, miteny ihany, miteny ihany sao dia. Hiteny inona e, hiresaka amin'ny olona noana? Fa heveriny hoe ampy an'ny fonctionnaire angaha io vola io? Teneno anie ny zanakao Madame Lalatiana e! Mianara tsara! Tsy maintsy atao tsara ny fianarana fa raha tsy izany dia tsy mahazo sakafo, le sakafo omenao azy efa tsy ampy ary mbola lazainao fa tsy mahazo sakafo izy an! Tsy handefitra intsony ny praiminisitra io, izany hoe tena mampiseho izy izany hoe tena manana fahavononana e! Izy izy e! Praiminisitra ka! Izy izy teto amin'ity firenena ity izy e! Fa za tsy te hamoa fota-mandry. Fa miteny aminao mazava aho, nankaiza ny vola nividin'ny Seimad? Zay dia ampy. Nankaiza ny vola nividin'ny Seimad? Banky taiza no nandrotsahana azy? Zay dia ampy. Nga namidy le Seimad? Ha! Io cité an'i Seimad rehetra rehetra io anefa. Aiza le cité an'i Seimad Cité an'i Seimad. Nankaiza ny vidin'ireo? Ampy an'ny Premier Ministre zay. Ka henjana amin'inona izy? Henjana amin'inona izy? Ary ohatran'ny hoe mba mety miverina amin'ny fanontaniako foana izany, rehefa tsy any amin'ny Praiminisitra indray mety ny fitsarana avy amin'ny lalàmpanorenana indray sao dia mba misy fanantenana azo apetraka? Antenainao amin'inona? Fa efa mba niezaka izy izao. Tahotry ingahy Hery Rajaonarimampianina, io dia izao ny fahalalako an'io. Nahita ingahy Hery Rajaonarimampianina fa efa tery ny mpampiasa ny commune amin'ny gradin. Dia azonao iny le teo amin'ny gradin iny, ary raha namoaka an'iny ny HCC, feno Mahamasina ny ampitson'iny. Raha nanaiky ny fizarana enina, satria ny olona rehetra efa samy tsy faly amin'ilay fizarana enina Antananarivo. Na olona avy eto izany, Antananarivo, na zahay avy any amin'ny périphérie, ohatra antsika sy ianao izany. Eny ka mba feno fahendrena anie izany ny HCC na tsy nanao an'iny e. Nilatsahan'ny Fanahy Masina atao hoe Hery Rajaonarimampianina. Izay indrisy. Izay angamba raha izay indrisy. Izany hoe nanaraka baiko. Nanaraka baiko. Izaho raha io HCC io dia miteny aminareo aho, raha vao ny mpampianatra anankiray izay ninoako aman-taonany maro ary tena mamongilan-tsofina anah mihitsy, izay indray le rangahy mahay. Ka nivadi-dela. Azafady tompoko. Aa. Tsy le rangahy intsony le ao io. Za zany tsy mitavandra an'io HCC io. Ary anisan'ny tokony ho samborina koa ireo. Ka tsisy azo tavandraina anie zany ry Sareraka raha Zay no mihaino anao lazaiko e. anao hoe. Tsisy azo antenaina, tsisy azo andrandraina, Zay no tsisy azo lazaiko andrasana. hoe inona ny hery atambatra, tandremo mantsy ho voafitaka. Ho avy indray izao rehetrarehetra milaza ho mpanohitra zao. Fa be dia be ny mitonona ho mpanohitra. Fa sao miala an'Ankatso dia Ambohidempona. Zay no mahatonga hoe mifandiniha isan-tanàna. Zay le teniko teto farany a. Sao miala an'Ankatso re dia Ambohidempona. Fa mafy anie ty nahazo antsika ity, le député efa mpangalatra sy mpibizina no tafiditra eny Tsimbazaza. Ohatran'ny hoe voaozona, io ny hafarantsika io. A, le mpibizina ny majorité any Tsimbazaza. Ah! Tonga dia mivadika palitao. Mandiniha tsara antsika amin'ny andeha ho ataontsika fa tena misy zavatra tsy maintsy ho ataontsika raha tsy izany tsika mifandimby maty eto, mifandimby andevina eto. Zay ilay izy. Mankasitraka Sareraka nitondra an'izay resaka izay dia misaotra indrindra namelabelatra an'izany adihevitra izany. Ya. Misaotra betsaka Madame Lalatiana, misaotra ihany koa an'izy mirahalahy avy any Ambalambahoaka sy ambany tanàna tonga eto aho. Mino aho Tsy dia mba tiako loatra ny miteny matetika amin'ny haino aman-jery fa mino aho sy manantena fa miampita amin'ny olona kosa ilay hoe tsisy afa-tsika intsony ireo no mifampidinika. Na aiza zany faritra misy anao, andao hifampidinika fa misy harena anie eto firenena eto fa avadiky ny olona bizina noho isika mitamatama. Isika tsy mahavita mamorona hery. Ifandimbiasan'olona andizan'ny olona eto isika, lazainy fa mpanohitra mpanohitra. Fandimby mody hanao mpanohitra eto izy, ho ritra ny hereny eto, tsika mianakavy lasa korazana daholo. Matoritoriana terako hena hozy ny fitenenana. Ah, misaotra indrindra. Mankasitraka Sareraka nitondra ny resaka. Voilà la paix Mandela. Voilà la paix Mandela.